faly miarahabatsika ary mamerina ny fiarabana indray satria manantony mahatonga zay famerenana ny fampiarabana zay dia tafaraketo indray izay hitondra fampahafantarana ho atsika rehetra zay manaraka an'izao fandarana izao efa nisy ny fianana teto fa izao indray zany zay ao anatin'ny fiodinana faharozy izy ny fitenenana izay mitoy ny tantara ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra zay resahana eto moa zany mazava ho azy efa fantatritsika moa zany ny tenako zay miresaka eto mpanamana Fabien Rabenarivo ny miaraka amintsika eto moa zany dia i madame Vonifanja Rakotondrahiratra azafady indrindra ampafantatra atsika bebe kokoa ny zavatra misy eo anivon'ny fiainatsika amin'ny ambaramantenantsika moa zany andao aloha aravaitsika aloha ny vahiny miaraban'ny madame Vonifanja aloha. Ya miarabanao namana miaraba ihany koa ny fijery sy mpanaraka ny fandaharana ary manasa atsika rehetrarehetra anaraka nyity fandaharana ity hatramin'ny farany. Eny ary hiditra ao anatin'ny votoatin'ny resaka avy hatranytsika satria ny fotoana eto toy moa zany mazava ho azy fetra ihany isatarantsika izany ary dia eny mahakasika ny resaka zay tena hoe voy be mihitsy indrindra tao anatina resaka tambazoan-tserasera moa zany sy teny anivon'ny fiarahamonina rehetrarehetra teny ny amin'ny hoe mety fiakarany vidim-bary kinandro tamika teo misy le fidinana manao ahoana ny mahakasika an'izay ya angamba ny mialohany amaliko an'izay fanontaniana zay ataontsika foana isaky ny mahazahatra zany le fampafantarana satria mbola betsaka zany ny olona tsy mahafantatra hoe inona marina moa le hoe mpiaro ny zonimpanjifa iza no arovany inona ny zonimpanjifa ny mpanjifa moa zany dia isika rehetrarehetra rehefa mividy miantsena dia efa mpanjifa zany zay ary na ny zaza vao anatin'ny anakibondreniny aza dia efa mpanjifa satria mangetaheta te hihinana te hisotro zavatra amin'ny alalan'ny reniny izy dia efa manjifa izy zany ka eto zany dia efa tsara sady ny ampahafantarana fa zavatra ngeza be mivalapatra izy io zany zoatsika mila rovana ary eto moa isorana ny fitondram-panjakana fa misy ny volavolan-dalàna izay laharana fa 524 tsipika ohatra 440 izay nolanina tao amin'ny anteny mera-pirenena izy io tamin'ny taona 524 mba ahafahantsika mpanjifa rehetrarehetra mitaka sy miaro an'izay zoantsika zay manana zo be deaibe tsika anjifa zavatra madio ara-pahasalamana manana zotsika isafidy manana zotsika ahalala bebe kokoa ny zavatra mahakasika ny entana jifaitsika ohatra ny hoe avaisy ty entana ity vita oviana ny daty farany ahafahana mihinana n'ity entana ity manana zo ihany koa tsika anao karazana fitaraina raha ohatra ny ka misy ny pirofo izay nataontsika hoe nafatsika nandohan'le vola nefa simba le zavatra ohatra ny betsaka zany ny zoantsika ka eto zany dia tsara no anitanana ny mpanjifa rehetrarehetra hoe ity andraikitra ty dia andraikitra iraisana fa tsy hoe anympiaro ny zonimpanjifa irery ihany zany hoe amin'ny alalan'ny tenatsika mpanjifa tsy raharainsahady mandray andraikitra sy miaro ny safidinao rehefa hitanao ohatra ny fahatsara-dalàna ny zana tsy tokony anjifa eo ntsony ianao fa mba hahafahan'iny tsy hisy intsony dia misafidy ny tsara kokoa zany hoe mila entitra sy matotra zany mampiasa an'izay safidy zay ahafahana miaro ny zoanao sy ny zoantsika rehetrarehetra resaka ianao teo namana Fabien mahakasika ny PPN na vary moa no mitsindrinao vary izay iarahantsika malala fa foto-tsakafon'ny malagasy manontolo ary raha tsika eto Madagasikara ihany koa moa mbola azolazaina hoe misy ny faritra mpamokabary fa sainga iaraha malala fa lanja miakatra ny fiainana tena mitaraintsika ny kaikaiky tokoa tsika fa miakatra ny vidim-bary misy fotoana ary io moa zany efa dradradradraina ombeny hoe tsy andraikitra n'olombitsy no mahavaovao olana ao anatin'io satria raha hoan'ny andraikitry ny mpiaro ny zonimpanjifa matsina dia tsy maintsy mifampitsinjo satria isika rehetrarehetra samy mpanjifa avokoa na ho an'ny tatsa eritrereto nge hoe ny tatsa zay mamboly any anatin'ny tanimbary
miaritra orana, miaritra masoandro, miaritra ny loto rehetrarehetra eny an-tsaha eny, miaritra nefany raha ohatra ny ka hoe hamaritra zany izy ireo dia tokony mba izay mifanehatra amin'ny fanentana amin'izay herijika lanin'izy ireo zay no ahafahantsika manjifa. Eo ihany koa ny amin'ny mpambogady, izany hoe ireo mpandrara ireo zany maka entana avy any ampitan-dranomasina. Iarahantsika malala amin'izao fotoana misy ny saram-pitaterana, raha tsy tentsika eo amin'ny resaka hetra aloha izay midangana sy ny fret maritime midangana izay tsy voafehintsika malagasy na ny filoham-pirenena raha tsy avoafehan'izay resaka any amina karazana latsina ataoko amin'ny teny vahiny teny amin'ny institut étrangère isan-karazany izay misy eto Madagasikara. Ka raha mandrara any olona anankiray tsy hiditra faty-antoka mihitsiny izy fa tsy maintsy mitady izy marimaritra iraisany mba ahafahany mahazo tombony. Ny olana misy anefa zany ny fahefantsika malagasy mihitsiny no tsy ampy. Zany tena tokony hoe zany namana Fabien aloha zany eo amin'izay olany ny fahefam-bidy izay no tokony mila vahana indray mandeha tsy miverina, satria lanja miakatra ny fiainanao tsika tsy ahita mihitsiny hoe raha 70 ny kapoakambary tany amin'ny taona 1970 ohatra tsy ho hitantsika mihitsy zany 70 kapoaka zany aty amin'ny taona 1920 ka inona ny fomba atao? Iarahantsika malala fa ny karama ny piasa malagasy dia tena mbola ambany dia ambany dia ambany. Ka ilaina ihany koa zany misy koty eo amin'ilay teknika sy ny fombafomba ratsy izay ataon'ny mpandrara sasany. Izany hoe raha ohatra ataoko hoe maka sary tsotsotra zany hoe ianao mpandrara dia namanao anankiray mpandrara dia ianao manome entana afaka atao trosa, izany hoe rehefa lafo ny entako zany dia mandoha vola aminao ako dia nefa ianao ilay tena mpamokatra ngeza be indrindra izay azahoana vary mora. Ny zavatra misy anefa zany ianao tsy ilay olona naka vary taminao tsy mandoha an'ilay trosa ara-potoana, dia nefa izy tsy maintsy hamaritra izy nefa tsy mitazona n'ilay fifanarahana ara-barotra izay ny fanaovany rotota iny, dia lasa indray izy mitady olona izay efa avy nividy aminao, izany hoe lasa tanana faharoa na tanana fahatelo nividianany an'ilay entana, dia misy efa misy tombom-barotra alain'ny olona sy maso-karena midangana zany dia isan'ny antony izay mahatonga an'ireny fidangany vidin'entana ireny zany zavatra ohatran'izany. Amin'izao fotoana izao moa tsika anteny ianao teo hoe somary midina kely, efa tsara ilay hoe misy mihitsy ny vidinany satria efa raha ny angom-baovao izay nalainay tany amin'ny tompon'andraikitra zany dia efa misy ireo vary avy amin'ny orinasa SPM mialatsiny manomana anarana zany izay isan'ny mpanondrana vary mpamatsy vary betsaka zany avy any ampitan-dranomasina maketo amintsika eto ahafahantsika malagasy manjifa an'ireny vary import ireny. Dia izay zany mitanjona zany satria amin'izao tsika zany zao eo amin'ny raha vary import no resantsika eo amin'ny 730 ariary ny kilao, kanefa ny tanjona tratrarina zany taorianany ahoana moa zany tolona izay nentinay mpiaro-ny mpanjifa ahafahana mba ananantsika mpanjifa an'izay zoantsika mba hisitraka moramora zay dia mba manenjika ny mba hoe farafaratsiny any amin'ny 230 zany ny kilao rehefa natao daholo ny kajikajy amin'ny maso-karena sy ny sisa sy mba hananan'izy ireo tombom-barotra kely. Izany hoe eto zany arovana daholo na ny mpandrara na ny mpividy isika rehetrarehetra satria samy mpanjifa daholo ireo rehetrarehetra ireo. Asa raha mavaly ny fanontaniana zay. Fa eo ihany koa zao vao tsela vao tafidinana tany Batongazary dia nataony ny filohan'ny izay mizara n'ilay vary safi sotra indray koa ilay vary tsy sinoa
zany hoe tsy le vary no lesy fa le karazana voambary masom-bolo ny filaza azy moa zany izay hoentina ho ambolena dia inona ihany koa no mety hoe fiatraika an'izay amin'ny ankapobeny zany ho an'ny tsena anatiny sy ho an'ny vahoaka. Io ange namana Fabien efa matetika zahay rehefa tafasehatra ao anatin'ny haino aman-jery tahaka izao no miteny hoe io fambolena io no nahalalana antsika malagasy. Ny 2.80 isan-jatontsika malagasy dia miompana bebe kokoa tany amin'ny resaka fambolena sy ny fiompiana. Fa amin'izao fotoana izao moa noho ny tsy fampiana izay entin-manana zay sy eo ihany koa le fiovaovan'ny toetrandro dia lasa miaina amin'ny tserany zany ny tantsaha ao anatin'izay. Ny tiako tenenina hoe tsy misy vahaolana maharitra ankoatrin'ny fambolena. Tsika ne namana Fabien tadidio tsara fa mpanondra-bary tsika taloha mpanondrana makany ampitan-dranomasina tsika taloha fa tsy nahitan'izany hoe manafatra vary zany tsika fa ny varytsika teto taloha dia tena nalefa naondrana tany ampitan-dranomasina zany hoe vokatra be tany Amarivoay, tany Ambatondrazaka, tany amin'ny faritra maro setra manjaka andrina iny tena namoka vary tsisy ohatr'izany. Zay eny tsatsa rehetra eny nisy daholo fa amin'izao fotoana zany fijerina ihany azy misy eo ihany efa isaorana ny fitondram-panjakana manao ny tetikasa hoe mizara masom-bolo io fa na izany azany tokony hoe atao maharitra zany ny fanaraha-maso sy ny fampirisiana ny tantsaha, ny fanohanana ny tantsaha ao anatiny io resaka fambolem-bary io satria le izy tsy hoe tolorana dia vita fa tena hoe mba misy hoe ankaherezana sy tohanana zany ireny tantsaha ireny satria mijery fotsiny zao ohatra ny hoe raha fiovaovan'ny toetrandro tsika zao misy fotoana tsisy orana mihitsy satria mironany amin'ny doro-tanety ny olona. Le izy marina hoe tsy ny ao fitondram-panjakana no mandoro-tanety na za na ianao fa mbola misy zany ny mpiray-tanindrazana izay mpanjifa satria tsika rehetrarehetra samy mpanjifa mbola misy no matory any ambadimbadika any mieritreritra izy fa raha andoro-tanindrazana izy dia eritreretiny zany hoe raha andoro-tanety izy andoro ala izy zany andoro-tanety izy zany dia mieritreritra izy zany fa misy olona mijaly arak'ilay eritreritra satria indraindray manko ny reny karazana gafy asotasota filambanana dia nefa milasa tsika rehetrarehetra no miaina ao anatin'izay zavatra izay dia mieritreritra zany ho dorako ty dia amin'izay ilay olona tsy tiany ary zany hoe mialatsiny amin'ilay fitenenana hoe mijaly sy hoe tsy mahazo rano sy zay ny olona ny manan-kataony tonga foana ny rano ao anatin'ny toerana misy anazy afaka miaina ao anaty klima foana izy ange fa isika madinika isika sahirana ahoana ny fahafahantsika mba hiaina ao anatin'izany toerana misy klima zany toerana tsy tapaka rano iarahantsika hoe tsy tapaka jiro zany rehetra zany miainga avy amin'ny fiovaovan'ny toetrandro daholo zany sy ny andraikitra ho entiny tsirairay hoe manahoana no atao ny iarovany any tontolo iainana ahafahana hikajy an'izay fiovaovan'ny toetrandro zay. Angambany hoe mifameno le fomba hanazavako anazy eto satria ny fambolena tsy mandeha raha tsy milamina ny toetrandro. Ndeha ataontsika hoe mamboly nomena ny masom-bolo ka sanatria tsy misy orana mihitsy na hanafatra orana artifisiel ve raha ataontsika indray hoe be loatra indray ny rano dia ahoana indray ny fomba hitsinjarana an'iny zany hoe mila stratéjika tsara entina hitantanana an'izay zavatra hoe hamahana ny io olana resaka vidina fahafahan'ny mpanjifa hisitraka sy hanjifa amin'ny ara-dalàna io. Ilay vary safitra io dia mety avokatra eto amintsika mifanaraka amin'ny toetantsika eo ihany le toetrandro voasano ihany koa fa ny toetantsika ihany koa dia mifanaraka amin'ny vary safitra raha ohatra ny fambolena azy. Ny tena marina aloha tsy ao anatin'le sehatra mahalala izay raha ny tenako manokana satria mino fa raha nyroso amin'izay zavatra izay ny fitondram-panjakana mety efa mba nanana olona manana fahalalana manokana sehatra ao anatin'izay famantarana hoe ity zavatra tsara ity mety amin'ny singan'ny tany eto amintsika eto Madagasikara fa alao aloha atao dia
io tsika mahita azy dia irariana koa ilay izy hoe mba hety amintsika satria ny zavatra misy any amin'izao tena mijaly ny mpanjifa rehetrarehetra. mety ho tratra ihany le zay tamin'izay. Iny ilay nolazaiko teo hoe miankina amin'ny ezaky ny tsiraray ilay izy satria io manko no averiko indray ilay fanazavana hoe misy olona anankiray ohatra ny na anankiroa efa tena mpambongady goavambe. Io olona io indray no mamatsy an'ireo mpandrinjara isan-karazany etseroa. Ka raha ohatra ny ka hoe voahaja ara-dalàna ilay fenitra ao anatin'ny fifanarahana, zany hoe tsy tokony hitatra zany no masokarena dia tokony ho tratry izay tanjon'izay. Fa raha ohatra n'ilay izy ka hoe maky ianao nefa tsy alohanao ny volan'ilay olona dia tsy hanomeanao tsony manko ny olona iny, nefa ianao mitsenanao tsy maintsy mbola hitady entana indray ianao amidy dia tsy maintsy makany amin'ilay olona hafa manaiky an'ilay trosanao indray dia nefa ny olona iny efa nakatombony ambonin'ilay tato amin'ilay nakany. Zany tsy haiko na mazava amin'ny namana fa bien ilay fomba nazavako anazy. Ary io tsy resaka vary rery fa raha hoe ity resaka ity mantsy ataontsika hoe ato amin'ny sehatra nasionaly no iresahantsika anazy. Kanefa ny toerana misy atsika eto anaovana an'izao rakitsary izao sy rakitoy izao etỳ Toamasina. Ka raha ny faritra Toamasina izao ohatra resahantsika hoe manana mpamokatra menaka tsika izay tafiditra ao anatin'ny PPN. Radionina Severina isan'ny olona tokony hoe igoka mitombony tsara indrindra, mora kokoa ny vidina menaka mitany any ivelany. Ny ivelany lazaina zany hoe ivelan'ny faritra Toamasina zany. Ny zavatra misy nefany dia tena mahagaga fa ny eto Toamasina ny lafo noho ny any Antananarivo noho ny any faritra hafa. Rehefa nandeha izahay satria tsy mety aminay zavatra ohatran'izany hoe inona ny antony, miezaka namantatra dia miverina amin'ilay tahaka an'ilay fividianam-bary ihany. Misy olona zany mividy ao amin'ilay olona nefa tsy mandoa an'ilay fifanarahana ara-baritra dia nefa izy tsy maintsy mbola hivarotra dia lasa manjifany amin'ilay efa misy masokarena indraindray efa tanana voalohany efa entana nraisina tanana faharoa, zany hoe misy masonkarena maromaro miakatra dia lasa miakatra ilay izy. Fa raha nahazo an'ilay tombom-barotra ny ainga amin'ilay tanana voalohany nandray ianao dia mahazo mora ianao. Dia zavatra ohatran'izany zany hoe misy andraikitra zany izay mila entitsika mpanjifa tsiraray avy ao anatin'ny mpanjifa zany ny mpambongady satria mividy izy any amin'ilay toerana ka ny entana. Hajaina tompoko mila hajaina reny fifanarahana ara-barotra reny. Rehefa ny teny ilay fifanarahana hoe 30 andro ao aorianany nanaovanao ny fiantsenana dia tsy maintsy alohan'ny vidin'entana na tiana na tsy tiana dia mila hajainao iny fenitra iny, mila alohanao ilay vola mba hahafahanao maka ndrefa rehefa tsy mandoa ianao dia tsy omen'ny olona mantsina, tsy omen'ny olona tsony. Dia eo no mahatonga anazy tsy maintsy lasa mandeha mitady any amin'ny toerana hafa izy ahafahany manohy ny asa fivelomana. Irositsika ao anatin'ny dinika manaraka indray dia ny mahakasika ny resaka vatapanjiro. Io ihany koa anisan'ny manahirana antsika tsiraikaraika ho an'ny faritra maro eto amin'ny ity nosy malalatsika ity ihany koa moa zany anisan'ny taraina ao anatin'izay daholo. Maro ny hafatra tonga aty aminay aty mba asio resaka kely ka dia eto indrindra izy dia resahantsika mahakasika an'izay io resaka jiro io. Neny tamatavy zao tato ato zay nanomboka nenisy koa izy io tato ato indray nefa teo aloha teo mba efa mbo lamina tamatavy tao anatin'izay resaka fahatapahan-jiro zay tsy dia nisy loatra, tsy nisy mihitsy aza moa fa zao izy niverina indray zay mbola tsy nazahoana fanazavana mazava ihany koa ny ao anatin'izay ny taty aminay amin'ny resaka fanaovan-gazety moa zany. Milohany amaliko an'izay mamela kely ianareo hiverina kely vetivety fotsiny mahakasika an'ilay resaka vary. Fa ohatran'ny tonga tampoka ao anatin'ny saiko ilay izy mila resahana. Amin'izao fotoana miparitaka ny vary makaliko amin'ny tampoka stock. Miparitaka izay zavatra tena ratsy ary tena hoe mamofady satria feno fitaka. No sady lafo zany ny vidintsika zany sady efa mijaly amin'ny vidim-bary araka ilay resahana nefa mbola mieritreritra ny hoe hanjifa makalio kanefa kay ilay zavatra mitampoka stock efa any ambilany ianao vao maheno hoe manitra maheno fofona ino moa
de tsy fosina stock na le mangididy zay anao ve fa maninona ny mangididy malalay ay le zavatra nohaninao misy stock ireny rehetrarehetra reny de efa nentinay tany amin'ny tompona andraikitra hoe atsaharo raiso ny andraikitra makasika an'io olana vary mitampoka stock io ka ny fifanarahana ny fanaovanay tao aloha dia ny fiaramientana avy amintsika rehetrarehetra satria ile olona manampoka an'le stock manampoka le vary makaliko amin'ny stock tsy tratra eo ambodiongo fa ho antsika izay manjifa mila mianatra tsika aloha zany mamantatra hoe rehefa mba manjifa tsika dia mba manana proof zay koa zany mbola tsy ampy amintsika malagasy zany zay na ho an'ny mpivarotra na ho an'ny mpanjifa efa any amin'ny grande surface any vao mahita nytony ticket de caisse tony na facture fa raha ohatra n'izany ka hitanao le izy hoe rehefa njifa zany ianao vary ohatra hoe vidy vary amin'ny bolana tsy fantako hianatra anao an'izay mety teny hoe ahoana koa hividy vary ray kilao ve dia ndeha haka facture fa mila ile miampita makao amin'ny fiovana zany sarotra fa rehefa mandray fanapa-kevitra ianao dia mandroso dia mivoatra ho azy ny rehetrarehetra ka tena ilaina zany ireny taratasy proof nandeha nafahanao ny vidy zavatra reny ka raha ohatra ka mazava hoe tamin'ity faritra tamin'ity anarana fivarotana tsena ty no nividy an'ity vary ray gona ty nefa le izy ratsy ka raha manao fitaraina na any amin'ny tsena eo ianao dia mba tsy afaka miala izy aloha voalohany fa mba hita ao hoe kay moa tao le tato marina no nividy an'ity zavatra ty kay ity olona ty dia entina aminazy hoe ty le zavatra tsy mety dia izy tsy izy en personne tsy izy tenany no nanampoka an'iny fa izy ihany koa voafitaka dia mba hahafahany koa manao an'izay fitarainana zay any amin'le olona nividianana an'le vary na mity ka raha mipita ohatra'izay dia mitsahatra io fa isika rehetrarehetra zany raha ohatra zany tsika ka tsy mandray andraikitra ao anatin'io dia hitatra io ary dia tena hihinany tsy fihinana eto sika mianakavy dia zay ilay hoe mila soroka miara-milanja tongotra miara-mamindra vao ahafahantsika mandresy sy maafaka hoe misitraka ny zoantsika ao anatin'ny titolona ady ho an'ny zoam-panjaka sady fanampianan'izay namana voapanja tena ilaina mihitsy le fandraisana andraikitsika tsiraikiraiky indrindra isika vahoaka tsiraikiraiky mihitsy satria isika matetika manko dia mitaza fotsiny afaka ny anininy io moa hoe hiady amin'iza zay zany le matetika averimberintsika fa ny zavatra misy zany izao zao tsika zao lasa efa mihinana ny tsy fihinana raha ohatra ka mihinana ny tsy fihinana zany nefa ho an'ireo razam-betsika efa mahasarotiny tena mahasarotiny dia zay zavatra zay zany tokony elantsika satria efa eo le fiakara le vidim-bary efa eo ny ala-danja eo koa le mbola izy mbola mitapoka koa zany jereo amin'izany fa voafiritsika votelo tsika mpanjifa ilay misitraka alisika aleo tsika mandray andraikitra manandrify an'izay omenatsika ny larina afahanareo mifandray amin'zareo mpiarony zompanjifa dia afahanareo manao fitarainana fa ary ho anahy koa zany hitako hoe ohatrany tsy sarotra le torohevitra namenao teo tsy sarotra le hoe mila maka an'le taratasy satria matetika manko tsy tena le olona le hividy an'le izy koa mandeha mividy an'le izy any amin'ireny toerana fividianana hoe grossiste reny fa matetika izy manirakolona mandeha makany dia azony atao tsara ny maka facture mba ho taratasy fanamarinana an'le izy ao anatin'izay zay zany hitako hoe tsy sarotra zany zareo tena fiovana kely fotsiny le izy zany manao mandray maka finiavana manao fiovana dia iny fihetsika iny no afahana mandroso zay zany miditra kely tena le ala-danja ihany ianao teo dia tahak'izay ihany koa ny ala-danja be dia be no menomenona hoe mpangala-danja any amin'ny mpivarotr'ondro hoe mpivarokena mpivarotra izay mampiasa mizana rehetra mpangala-danja dia izao no tenenina anareo le farak' le torolalana efa nataoko tamin'ny voalohany hoe mila mahay misafidy rehefa hitanao le mizana an'le olona indray mijerana io dia efa fantatra hoe hafahafa zany mizana zany ka rehefa hitanao ny fa hoe tsy ao tsara izy aminao dia miala teo mandehana any amin'ny le tsaratsara azo anto tsy maninona no manjifa mihoatra kely ariary zato ny kilao na ronjato mitahan'le any amin'le hitanao hoe mora nefa ny anao tonga any an-trano tsy banga fefa kilao ny zavatra jifainao
satria ne izy ireny tena misy efa any amin'ny fefakalao mihitsy ny bangy ka za zany tena manindry tsara mihitsy ny hoe tsy voatery hoe allo mpiaro ny zony mpanjifa izy ianareo, tsy voatery zay fa enao tenanao dia efa afaka maka ny andraikitra amin'ny fanandrifanao ahafahanao miaro ny zonao amin'ny alalan'izay toro lalana ataonay izay. Hiditra amin'ilay resaka jirama amin'izay ny tena koarana. Jirama raha ny resaka ako tany amin'ny voalohany hoe manana zo tsy kisafidy, ity resaka jirama ity namana fadien dia tena tsy ao anatin'izay ananantsika zo misafidy izay, akoatry ny hoe raha manana ny enti-manana antsika dia mety manao an'ireny panneau solaire be ampiasaina amin'ny masoandro na mety hoe tsy ampiasa jiro tsotra izao fotsiny dia labozia no ampiasaina sy ny sisa. Kanefa amin'ny andro mandroso tahaka izao sarotra ihany ny aina ao anatin'ny aizina tsisy azavana zany. Jirama raha ohatra ny ka mandinika sy mijery dia orinasa efa taona tranainy tonta avokoa ny rehetrarehetra ao anatiny, na ny any amin'ny fitaovana io na ny any amin'ny mpiasa ihany koa raha nefa tranainy zava-misy ihany koa izay zavatra efa mahazo azo taona daholo ny rehetrarehetra ao anatiny zany efa mila fanovana, fanavaozana, fanovana makany amin'ny fanavaozana fa tsy sanatria hoe zavatra hafa. Niezaka zahay tato anatin'ny mpiaro ny zony mpanjifa niady mafy tao anatin'ny resaka volobebe iny. Naroso moa iny volobebe iny isaorana ny ao amin'ny fitondram-panjakana no soniaviny iny, fa iny kosa efa mazava ny fitsipika hoe tsy hoe voasony androany dia vita androany, fa mbola misy 3 taona, 4 taona, 5 taona raha ela vao tonga ao anaty tokantrano ny jiro. Zany hoe raha ohatra zany izy ka nisoniavina tamin'ny taon-dasa zany mety mbola no any amin'ny 2024 vao tena tonga zany ny jiro ara-dalàna ao anatin'ny tokantranontsika. Ao anatin'izay zavatra izay nefa betsaka ny zavatra ny famavao miaina ny ankehitriny aloha zany tsika amin'izao. Dia androany aloha zany alohany hitenenako ny sombony dia mampafantatra atsika mpanjifa rehetra manerana nosy ako fa tsy asantsika mpanjifa ny maka relevé aloha voalohany indrindra, satria amin'izao mantsiny ny orinasa jirama dia manao fanentanana mafy izy ho an'ny mpiasa ao aminy mba ampiasana ny resaka auto relevé io. Zany hoe ny auto relevé zany ianao tena ao anatin'ny trano no maka an'ilay laharana isa izay laninao tao dia alefany amin'ny zareo dia nefany ianao tsy alovola, ianao tsy karama, tsy paye ianao manao an'iny asan'ny zareo iny, ka aleo samy manao ny asany satria ny asantsika mpanjifa dia ny mandoa ny jiro sy rano lanitsika izay ihany. Hatreo tsisy akoatrin'izay, tsy misy akoatrin'izay dia aleo tsara dia atao mazava ety am-piandohana. Natao iny resaka tetikasa auto relevé iny tany amin'ny fotoanan'ny Covid satria noho ny valan'aretina. Zany hoe tao anatin'ny valan'aretina Covid no nametrahana ny resaka tetikasa auto relevé iny mba iarovana ny aretina tsy ho tonga ao anatin'ny tranon'ilay mpanjifa. Zany hoe zavatra natao vonjy maika fa tsy hoe natao hoe ho maharitra mandrakizay ka hoe ho foanana ny asan'ny mpaka relevé dia lasan'ny mpanjifa indray no manao ny asan'ny jirama maka relevé, ka aza manaiky lembena antsika mpanjifa avelao zareo no hanao ny asany, ary aza manaiky ihany koa no manao an'ilay hoe reo mankony fetsifetsy tonga dia ataontsika ohatrin'izay ilay izy, tsy mipotra zareo, tsy mipotra dia lasa mikambana zany le facture laninao dia tafiditra ho azy any amin'ny 2e tranche ilay vola laninao, le jiro laninao satria mitambatra le izy, satria manko ao anatin'ny facture ny jirama samy miantsara tsika mpanjifa manaraka tsara ao anatin'ny facture ny jirama dia misy hoe arakaraky ny tarifa ampiasaina aloha voalohany indrindra, dia misy hoe raha premier tranche ozy izy karaha mihoatra ny ohatra 700 kilowatt ozy izy ny lanin'ity olona ty ohatra zay dia milatsaka ho azy any amin'ny 2e tranche izay vidiny ambony noho le première tranche le ambin'le elanelan'ilay jiro laninao eo. Kanefa rehefa mitambatra ny jironao dikan'izany mety hidangana be le izy, ka ry zareo tsy miraharaha hoe inona ny zavatra misy ao fa ny totalim-bolany ambany ny fantany dia mila mandoa ianao,
ka amin'izay fotoana melohany andohavanao vola aza tonga dia manao hoe ay atao miakatra be zany facturako zany fa hoany ty dia zay fotsiny fa mila mandray action, mila mandray andraikitra. Verifieo araho masy tsara hoe firy kilowatt ny total ny jiro, firy kilowatt ny miditra any amin'ny premier tranche, firy kilowatt ny deuxième tranche, fa satria nanino izy nakany amin'ny deuxième tranche, nanino izy nakany amin'ny troisième tranche. Io le période misy koa le rio période volana zao ohatra hoe 1er juin hatrany amin'ny 1er août, efa volana maromaro zany eo, mila mamaky tsara zany ao anatin'le izy, ka mila mailontsika rehetrarehetra satria eo le mahatonga antsika hoe ny jiro aza tapatapaka nefa manino zay no mandoa lafo be foana ny jiro, zay anankiray. Faharoa ihany koa mila mianatra tsika mpanjifa hoe raha mijery ny facture io misy soratra iry ambony hoe facture du mois 2, ohatra ny hoe mois 2 janvier, mois 2 février 2025 ohatra zany dia nefany dia mitaitsitsika hoe ny février za mbola tsy tapitra nefa fa maninona zay no mandoa sahady volana février. Ny taratasy fanaovana ny facture iny zany juste hoe volana afany manamboatra ny facture iny, fa le consommation lantsika ao misy période ao iny jerena tsara iny hoe mifanaraka amin'ny tena zavatra nampiasainao sy laninao ve fiheveranao ny zavatra misy ao. Fa le ary ambony aza taitaitra hoe ty hono zao ty io zao aza taitaitra amin'iny akoriny, fa le amin'le période misy io zao hoe tamin'ny daty zao hatramin'izao mazava tsara le zao ny total ny index ozy izy ny laninao ao, misy ohatrin'izay ao anatin'le, zany hoe mila mianatra zany tsika mamaky tsara fa tsy tonga dia misavoana. Dia rehefa mahita zavatra tsy mety ihany koa tsy tonga dia ananatin'ny ainao manjery mandefa manao publication nefa tsy mahita vahaolana, fa mandehana any amin'le tompon'andraikitra tena hitanao hoe azahoanao vahaolana. Izy le tompon'andraikitra azahoanao vahaolana manantona ny jirama ianao, ao ianao no manao fitarainana dia eno tsara ny zavatra resahany, rehefa tsy mahafapo anao ny valiteniny dia antsoy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa, omena anareo ary ambany avy eo ary ariana amin'ny farany indrindra ny laharan-tariby rehefa avy eo. Mandeha indray amin'ny kalitaon'ny jiro, araka ny teneniko teo, rehefa tota moa namana fabiany fitaovana, ahoana moa ny ampatsara ny jiro, ahoana ny ampatezany jiro, manginy fotsiny ny tsy fampiny solika, zavatra olana matetika misy ane zany. Tsika teo atsidiko kely nga mandray resaka solika zay satria ny aty Tomasina mantsy mandeha amin'ny solika ino moa ny herinaratra izay aty amintsika aty Tomasina. Ka raha vao misy ihany koa ny zava-misy zany tara ny fandohavana an'le io le niresako ohatran'le tary amin'ny vary tary, tsy voaza le fotoana ahafahana tao anatin'ny fifanekem-barotra. Ahoana moa ny anomezan'ny olona solika anao? Tsisy olona andeha hanome solika anao zany rehefa ohatrany ka tsy voalohanao ara-dalàna le izy amin'izay no mihinany tsy fihinandray mpanjifa indray, satria tsisy ny tsy ampy ny solika, dia lasa atao an'le mode amin'izay le izy hoe atao mode tournante ny filazan'ny zareo anazy hoe ahodina ary indray aloha no mandeha ary ahodina ary indray aloha no mandeha, ahodina ary indray aloha no mandeha. Ka eo zany le akoatrin'izay ihany koa misy ihany koa ifampitaizitsika zany atao miezaka ny manao fifampitaizana ihany koa satria mila andraikitra avy amin'ny rehetrarehetra. Misy indray le manao antony branchement parasite. Inona moa le branchement parasite? Ny branchement parasite zany ohatra za zany manana jiro, ianao tsy manana jiro nefa ianao miara-mipetraka eo aminao voisin, mpiara-mifanibody-rindrina tsika roa, dia tsika roa ihany no mifanaraka dia omeko jiro ianao, zany hoe misintona jiro amiko zany ianao. Zay ny antsoina hoe branchement parasite. Dia tsy vitany ianao ihany dia ianao indray misy olona indray koa fantatrao dia mbola misintona any ihany koa dia miverina arak'le resaka tany amin'le mpividy resaka vary sy anona io ihany le izy. Ny olana nefany ny consommation izay natokana ho an'ny compteur anao efa natokana ho anao irery. Avy eo amin'izay mirefitra ny any amin'ny transport na misy ny olona tsy ampoizina mahitrany, tsy sanatria mandatsa le izy fa miteraka loza ho anao ny zavatra iny, tsy sanatria mandatsa ho ary miresaka an'izany fa fampahafantarana. Ary ankoatrin'izay raha tratra ianao migadra
mbola zay ihany koa fa ijirama tsy hisangy aminao zany raha tratra ianao nefa izay zany zavatra tsy légal zany reny fanaovana reny branchement parasite reny fa miezaka zany tsika rehefa mba hoe hoanao rery le jiro dia mba atokany hoe hoanao rery le izy na dia ozy izy ianao hoe fa nisy ny fifanarahanay tato aza manao an'izany fa atokany ho anao mba ho iarovanao ny tenanao sy ny ankohonanao satria iny zavatra reny no mitambatambatra no mahatonga an'le tsy fampina manimba zavatra any amin'ny foibe sy aria tsika ny anakazy amin'izay sahirana ao anatin'ilay ao anatin'ilay resaka olana resaka jirama ka mila fandraisana ndraikitra avy amin'ny tsirairay daholo reny rehetrarehetra reny tsy hoe akoriny hanolo mpitarika mpiasa mpitantana ambony dia hoe ilamina le izy efa olda zay le fiteny olda be ny fitaovana ao efa sahala amin'ny rovana koa ny sasany zava-misy zany raha mandeha mijeran'ireny sita isan-karazany reny efa tena tranainy fa io moa zany tena hoe mitanina ny tompon'andraikitra mahefa amin'ity resaka tetikasa bebebe na aty amin'ny volobe2 sy ny tetikasa sasany mba hoe hiazakazaka ao anatin'izay fanaovana ny resaka herinaratra zay sy ina moa izy ty angovo sy ny herinaratra zay mba ahafahantsika mpanjifa misitraka ny ara-dalàna satria tsy afaka ao anatin'io tsika raha tsy tsika rehetrarehetra miara-mientana tsy androso mihitsiny tsika na hanolo tompon'andraikitra ambony arany tsy maninona na tenenita na hanolo filoham-pirenena na hanolo iza tonga eo rehefa tsy nisaitsika mpanjifa manontolo no miova amin'ny lafiny rehetrarehetra na amin'ny resaka tontolo iainana satria izy iny le nyresako teo hoe manana zo tsika iaina ao anaty tontolo madio sy anjifa anaty zavatra madio ara-pahasalamana tsy voatery le hita maso hoe ity ny lela vola dia ity zany vity tsy izay ihany fa isika mila miaina satria na ny fahasalamantsika anie zao tsy zarizary ina ny karazany zavatra ho antsika betsaka no tsy salama ary atsidiko ao anatin'izay resaka tsy salama zay ihany koa satria manararoatra no miresaka eto na manafadiny betsaka ireny eraky Madagasikara mivarotra ny tony fanafody anaty sahafa mitokatokana danian'ny masoandro danian'ny orana dia lasitsika zany matin'ny sitrany ahay hoe nahita mora tetsy nefa ny fitahirizana nyreny fanafody reny tompoko ilana fanarahana maso tena entitra dia entitra gaga amin'izay tsika avy eo mahita fa naninona ny loalika an'ilay olona ny vonto be tampoka tsy hay hoe naninona ny masony ny vonto be tampoka tsy hay hoe naninona tsy sanatria tompoko mandatsy ny vo raha miresaka an'izany sanatria tompo fa tena hoe fampianarana antsika rehetrarehetra andray andraikitra ny toerana fivarotam-panafody na irony antsony hoe farmasia ireny ihany ny toerana ara-dalàna azo anto ahafahana manjify an'ireny karazana fanafody reny ahafahantsika miaro ny fahasalamantsika ny any amin'ny hôpitaly efa manginy fotsiny zavatra iainantsika sy mahazo antsika ka aleotsika tsy ho matimatin'ny kely moramora hoe sitranahay nefa avy eo ny vokatra teraka iny tena goavana dia goavana aleo misoroka toy izay mitsabo eo amin'ny resaka jirama ihany tsika nodina ao anatin'izay ihany alohatsika misy ihany koa ilay fikasana le navoaka nampahafantarina zarehetra ny jirama fohy be mihitsy moa tamin'izay fotoan'izay ny le hoe alefa mail ny facture misy an'izay fotoana nresahana izay zavatra izay anisan'ny nampimenmenina ny akamaroan'ny olona ihany koa izay zavatra izay inona no mety hoe lafy tsara n'izay dia inona no mety maharatsy an'izay raha zao aloha ny tontolo misy atsika amin'izao fotoana izao efa tia midimy amin'ny 20 raha mijery ny manodidina atsika rehetrarehetra efa miaina tanteraka ao anatin'ny teknôlôjia zato isanjato zany hoe isika malagasy zany
manana olana ao anatiny ty le hoe ataoko amin'ny teny vahiny le izy ny s'adapte ao anatin'ny changement, s'adapter au changement ny environnement. Mbola sahirantsika malagasy miatrika an'izany. Inona teneniko hoe mila manana finiavana tsika manaiky hiaina ao anatin'ny fiovana ahafahantsika mandroso. Tsika ne taloha tsy nahay nampiasa an'izany tactile zany ny akamaroantsika tena sahirana daholo fa difoza daholo ny rehetrarehetra. Fa maninona tsika amin'izao mahay daholo na zaza-bodo mahay daholo satria nanaiky miaina tao anatin'ny resaka fiovana. Ka raha ohatra ny araka hoe lafy tsara no resahana any amin'ny resaka facture alefa mailaka. Amin'izao aloha ny zavatra tena ataontsika hoe sakana ho an'ny mpanjifa dia atao foana le hoe ny fahefana tsy ampy. Raha andeha cyber ianao zany anantona hijery mailaka ny manokatra mailaka tsy mandoha vola fa rehefa manana connexion ianao ahafahanao efa afaka manokatra mailaka ianao. Ny fianarana an'iny koa raha olona fetsifetsy tsy sarotra fa mampiresaka fotsiny an'ireny olona amin'ny mpanao cyber ireny dia vita. Efa fiovana izay zavatra izay. Fa rehefa atao olana le izy dia sakana foana tsy androso. Zany hoe ny fijeriko anazy lalana tsara makany amin'ny fandrosoany ny zavatra iny. Fa kosa ile olona nametraka anazy kosa aloha tsy tokony anao andrakandrana hoe nataony ray volana roa volana avy eo tsisy tsony le izy. Satria ohatran'izany zao manko ny anahy miandry aho zao indroa ihany tsy intelo nahita email momba facture ny jirama fa après tsisy tsony dia tahaka ny hoe andrakandrana le zavatra zany. Fa io zany ao anatin'ny fiainana rehefa te handroso ianao dia manomboka aloha. Dia misy zavatra mifahamaofao be ao anatin'io sady manao resaka fampianarana ihany. Mety misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny tanomasonao, tsy mifanaraka amin'ny sainao, tsy mifanaraka amin'ny rehetra. Fa mandroso foana ianao. Fa mahay lasa ohatrany ohatrantsika zao haitsika daholo mikitika tactile ny afarany. Mila maharitra zany ao anatin'le izy. Ka manentana antsika aloha zany amin'izay lafin'izay hoe andao antsika hianatra hifantoka bebe kokoa ny amin'ny fandrosoana, hiatrika hiaina ao anatin'izany fiovana zany amin'ny lafiny tena apetraka hoe amin'ny lafiny miabo fa tsy hoe miiba hiaina amin'izay alohantsika. Ka raha hiteny indray tsika hoe inona no lafiratsiny. Ny lafiratsiny fotsiny indray dia ny hoe raha betsaka ny olona mahay mampiasa teknôlôjia amin'izao fotoana, ny any amin'ny toerana ny ambanivohitra izay efa tsy mampiasa jiro tsy mahay an'ireny. Dia fijeriko anazy hoe tokony anjaran'ny orinasa jirama kosa no mamantatra hoe rehefa andrenivohitra dia tokony fantany ihany koa ny client-any hoe raha client manahoana sy manahoana, satria ireny ange tsy nisy magie tao anaty ka hoe tonga eo dia tonga dia hita tao ny adresse email ny namana Fabien. Fa matoto ananany zareo ny adresse mailaka anao nomenao ho an'ny zareo. Ka zay le izy. Ka raha ohatra ka betsaka ny olona manome an'izay adresse mailaka zay dia tohizo le zavatra fa aza tao andrakandrana. Fa raha ohatra ny ka hoe mbola vitsy ny olona manome adresse tsy manome adresse mailaka dia izao le izy hoe ahoana ny fomba ahafahanareo any ambanivohitra be ve ty sa hoe tena ao anatin'ny renivohitra ihany fa mila faharetana eo aminareo jirama no ahafahanareo miaina ao anatin'izay zavatra izay. Amiko zany amiko manokana tsy dia tena olana ny resaka facture alefa mailaka fa ny any amin'ny kalitao sy ny vidin-jiro lafo zay ny anahy ny tena olana sy vaky ny sakana amiko. Fa ny resaka hoe mailaka iny ny anahy tsy dia tena olana, ary olana ho anahy koa le fanasaziana 5 isan-jato ny rehefa tara le fomba fandoavana an'le jirama dia mbola voasazy ihany koa ny mpanjifa. Ireny rehetrarehetra zany tokony misy fifampitsonjovana fa tsy rehefa hoe dila le andro zany dia tonga dia 5 isan-jato mitefy. Fa eto ihany koa zany manentana antsika mpanjifa rehetrarehetra hoe amin'ny maha-olombelona tsy maintsy misy fotoana zany eto ianao sarotra ny fiainana. Zany hoe na tonga ara le jiro, tonga le daty tokony andoavana le jiro, tsy manana ianao ninninona.
ianao zany melohany iny facture iny rehefa tonga eo dia efa hitanao hoe misy daty hoe amin'izao ny farafandoavana ahoziny hoe aloha avant ny daty ohatran'izao efa hitanao mazava eny ka anjaranao zany maminavina ny fidiram-bolana hoe fa rehefa hitanao hoe tsy tokony ho azo vola ianao amin'ny daty io manaova taratasy fangatahana any amin'ny orinasa jirama azo atao zany a hoe mba ahemotrako ny fomba andoavana nyty jiroko ty amin'ny daty ohatran'izao no mahafaka anahy mba tsy isiny ny fanapahana satria isan'ny mimenomenona tsika zany hoe rehefa anapaka jiro miazakazaka be fa rehefa anapaka maika be rehefa ahoana moa zany fitena zany rehefa anapaka jiro miazakazaka fa rehefa misy zavatra ilana maisatra zany dia izay le izy andao ataontsika hoe mifamenontsika zany satria zany ino tsy hoe fombako any jirama le izy fa mpanjifa ihany koa jirama any amin'ny sehatra ahafahany manodina ny orinasany fa tsy isy olona zany aminany hoe ianao ve fa azo vola sa tsy azo vola fa kosany hoe mila apetraka ao tsara hoe eto a zany tsy azo kantoka voaray ny vola ka mba tsisiny hoe tapaka jiro dia manao taratasy fampilazana any amin'ny jirama mba ahafahana hoe voaharo ianao zany voaharo ianao dia tsy tapahana ny jironao. Izay ny mahakasika ny resaka jiro fampiankina be zany raha ny isika mpanjifa sy ny orinasa ao anatin'izay dia mila mahay mandanjalanja arak'izay efa misy moa zany teo ny sosikevitra sy mipaikady madinidinika maro isan-karazany izay noentiny mafandro tamintsika ka ao anatin'izay atraitrizay fa eo ihany koa ny olana amin'ny resaka rano mino fa tsy mifanalavitra amin'ny resaka fahamperany fitaovana ihany koa zay zavatra. Zavatra roa aloha zany no antony fototra zany ao anatin'io eo le resaka taolo ilay fitaovana eo ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro io le resaka doro-tanety ny olona manao voly an-tavy ireny zany mbola tsy hay hoe amin'ny fomba ahoana no anentanana ny isam-batan'olona zany hiala amin'ireny kidorodoro ireny satria le tontolo iainana zany rehefa miova maloto dia mazava ho azy miova koa ny any amin'ny rano sy ny toetrandro dia tsika indrindrandrindra zao any amin'ny rehefa hoe miditra ny volana haintany fotoana ny haintany ohatsika hoe oktobra ohatran'ireny miakatra reny septambra oktobra novambra dia tena sasatra ny rano sasatra tanteraka indrindrandrindra raha ohatra ny makoantananarivo zany dia mialatsiny amin'ny fitenenana fa aman'ny piso pipintsaka ny gotigoty raha isy mifo marina mihitsy ny tenao mifo amin'ny firy maraina tsisy le ina moa izy ty tsisy le rano satria tena le any amin'ny loha rano any mihitsy ny ritra tonga dia vato ka na anao mazimazia ritra ny rano tsisy azo atao dia io zany le mbola teneniko foana le hoe soroka miara milanjany atsika tongotra miara mamindra na dia ataontsika hoe hovaina vaovao be ara ny fitaovana fa raha mbola manao doroala doro-tanety io tsika mianakavy dia miteny aminareo fa dia tena hoe ho tanteraka eto Madagasikara ny canicule. Raha ny tokony izy fe zany ny fanjakana mihitsy ny tokony hanao fanentanana popoka be amin'ny resaka ino izy ty zany hoe karazana sensibilisation mafoaka be mihitsy amin'ny resaka fiadiana amin'ny resaka doro-tanety sy ny fanaovana tavy. Mazava ho azy satria zareo aloha no masinteny masy mandidy amin'izao fotoana izao aloha dia mazava ho azy tsy maintsy hoe ny avy any aloha zany no mila miainga voalohany indrindra satria ianao ane raha rehefa te handroso ianao anatin'ny firenena anankiray tsy maintsy ny avy any ambony aloha ny fitaratra ny avy any ambony ny mamindry manaraka ho azy raha endriny ankizy dia ny ray aman-dreny jerena endriny ray aman-dreny matoa endriny ankizy fa matoa ny ray ankizy maditra sy miteny ratsy mpiteny ratsy ihany koa le ray aman-dreny tahaka izay le izy zany ka rehefa matanjaka zany ny torolalana miainga avy any ambony na any amin'ny sehatry ny fampianarana io na any amin'ny sehatra any amin'ny resaka tontolo iainana io
tsika ny amin'izao mialatsindra ny tenan'izany manodradray mantany fa inona moa zany le tena andraikitra ny garde forêt no mbola may foana le ala sa va hoe tsy ampy ny effectif ny garde forêt anaramaso an'le ala tsy ho may sa ve hoe inona ny olana mila fatarina zany zay zavatra zay hoe sao de to sa ve hoe mila motivena reny olona reny mila tohanana kokoa maro koa fa mitsangana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ireny rehetrarehetra reny zany a tena hoe mila fiara-mientana goavana amin'izany ny resaka hoe fanaovana charbon be dia be moa zany ny olona amin'izao mbola mampiasa charbon a izay hitatsika sy iarahantsika malala fa isany ihany koa mampiova ny tontolo mampiova ny ina moa destiny tontolo iainana zany ny fanaovana an'ireny charbon rehetra kanefa io aloha ny fivelomana io aloha ny zava-misy satria tsy mahita hivelomana ny olona zarazara misy fa raha azo atao a dia mora kokoa raha ny vidina gaz mitahan'ny vola laninao any amin'ny fampiasana charbon sy ny loto sy ny fahasahiranana entinao anatin'le izy fa le finiavana mikarakara le sosiny mba tsy sy ny loza izay ny mila ajaina tsara raha ampiasa gaz ianao zany fa io zany tena mila andraikitra ny fameno e fa raha ohatra ny ka hoe andehanao eny rano artificiel ve tsika mbola ho mafimafy angamban'izany firy ny ala mahita iza may daholo ny ala rehetra maparaka malaza may daholo atsinanana hatrany ala avaratra hatraiza atsimo may daholo dia anahoana ny atrehantsika ny taona manaraka eo zany amin'ny fiovaovan'ny toetrandro dia tsy maintsy hizaka ny tsy erany foana zany tsika ao anatin'io rehefa ohatra ny ka mbola samy manana ny lohany tsika rehetrarehetra zany ka aleo andeo tsika reto hiara-hientana ao anatin'ity zavatra ity amin'ity kidorodoro fanaovana ny volany tavy rehefa milatsaka ny baiko avery amin'ny fitondrana ny ambony any raha ohatra ka tena hoe tsapan'izy ireo fa tena hoe marina zany resaka resan'ny mpiarona sy ny mpanjifa zany hoe mila ndraikitra atao entitra sy mafonja ny resaka fiarovana ny tontolo iainana tsy ny aina amin'ny resaka ala sy ny sisa dia tena hoe tokony hoe ho atao zay zavatra zay tena hoe arahana ara-baky tena elany atsika zay ny nahenao an'izay hoe mandory tanety mandory tandrazany fa iza marina moa zany firy ny tena hoe voasazy ara-dalàna firy iza ny tena atadomikotra tsy hita fa le sahirana madinika ary reny ihany ny tratra reny izakany tsy raha ny tokony izy nefa zany rahantsika mahalala fa raha ny fitombon'ireo karazana fikambanana miaro ny tontolo iainana maro eto Madagasikara ireo dia tsy tokony hisy izany zavatra izany fa indraindray isika tsy raikaraika ihany mandrora mitsilany ao anatin'izay dia loza ho antsika ihany moa zany le izy rehefa aveo dia samy mizaka mivokany daholo ny tsirairay ao anatin'izy ka ndao ndraitsika somary hiditra kely amina sehatra anankiray ihany koa izay nahazoazo vahana tatoato teto amin'ity nosy malalatsika ity ny resaka tsy fandriam-pahalemana angamba ny zavatra misy tsy tomasina irery no miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana fa azo lazaina hoe eraky Madagasikara ny antony mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana dia noho ny tsy fampino enti-manana eo amin'ny mpanjifa tsirairay tsy fampino ny asa eo amin'ny mpanjifa tsirairay tsy fampino ny fahalalana eo amin'ny mpanjifa tsirairay matetika zay zany no mampiavaka anay ao anatin'ny fikambanana fiarovana sy ny mpanjifa zay miezaka foana manao karazana fanabeazana ho an'ny isam-batan'olona ao anatiny rehefa mahazo toerana tahaka izao ny fijerinay anazy zany eo amin'ilay sehatra fanabeazana zany dia tena tokony hoe hifantohana bebe kokoa satria ny olona anankiray rehefa voabe voavolavola ara-tsaina ara-panahy ara-batana
natain'omba ivadika raha tsisy maka. Fa matoa amin'izao fotoana izao ny zanaka mamono ray aman-dreny, matoa amin'izao fotoana izao ny mpianatra mamaly mpampianatra, matoa amin'izao fotoana izao ny malaso mitifitra mpitandro filaminana. Dikan'izany ilay fipetrahan'ilay fanabeazana mihitsiny no tsy feno. Mety ozy izy ny tompon'andraikitra ao anatin'ny sehatry ny fanabeazana, zahay ange manao izay vitanay. Fa ny fanabeazana dia iraisan'ny fiarahamonina manontolo. Izany hoe ny anam-pianarana manao, ny ao anatin'ny tokantrano manao, ny any anatin'ny fiangonana manao. Izany hoe ny isam-batan'olona tsirairay avy manao hatrany anatin'ny fiarahamonina rehetrarehetra. Ny zavatra misy nefany tsy mipetraka intsony izay. Na mandalo arany ianao ohatra nefa tsisy intsony ny fanaovana azafady, izany hoe ny respect des autres tsisy intsony. Ny fahindrena na lalàna antsika malagasy izay nampiavaka antsika malagasy tsy misy intsony. Maika fa ny ampiny tsy fananana asa, ny ampiny tsy fahatomombanana jiro izay miteraka haizina, ary ny naman'ny haizina dia ny ratsy. Tsy misy olona tsara tamana ao anatin'ny haizina. Ny olona tsara nefany dia olona voabe ara-dalàna, voavolavola ara-dalàna. Ka ny zavatra ohatran'io zany dia tena hoe mila vahaolana entitra no ahafahana mamongotra an'io. Ny fiheverantsika anazy manko amin'ny ankapobeny ka misy mamatsy basy, misy ohatran'izao, misy ohatran'izao. Tsy azo tsintsiniavina izay hevitra rehetrarehetra mandeha etseroa reny, tazantsika etseroa reny. Zavatra mety misy reny zavatra reny. Za moa tsy afaka ny teny hoe misy satria tsy nahita porofo aho, fa mety azo heverina fa mety zava-misy matoa misy miteny ilay izy. Fa io zany alao averina ny fomba fifampitaizana tany aloha, amin'ny fanabeazana tany aloha, dia ny resaka éducation civique. Izany hoe tsy zavatra vita rapitso rafakapitso ilay izy, fa karazana fiovana maharitra zany ny resaka eto namana fahagina. Ao anatin'izay maharitra izay ampivadiana ny fampiarana ny rehefa tsy manao ny anam-pianarana, rehefa tsy manao ny fitondram-panjakana, tsy manao ny anam-piangonana, ianao efa malala ny resaka éducation civique, ampianaro ny zanakao, ampiharo aminazy dia zavatra hainao tany aloha tamin'ianao nianatra. Manaovy ianao ray aman-dreny ho modely fototra ho an'ny taranakanao, ho an'ny zanakao, mba hahasoa ny ankohonanao sy ny firenenao. Satria ny firenena tadidio fa miainga avy ao anatin'ny ankohonana. Raha tafa ny ankohonanao dia tadidio fa tafa zany ny firenenao. Satria raha ny ankohonana ray, roa, telo, efatra ny samy tafa daholo mandroso tafita, mivoatra, vetivetika ny dia mandroso Madagasikara. Fa saingy araka ilay niteneniko tany aloha, ilay ato amin'ilay toe-tsaina, mbola betsaka no tsy tafa, mbola betsaka no mila arenina sy mila aharina. Ka amin'ny marenim-pianakaviana izay ngamba ny mety hoe tsy hitovizana amin'ny mpiaro ny zonim-panjifa sasany, hoe mifantoka bebe kokoa atao anatin'ny hoe fanabeazana isaky ny teny, satria andraikitra ngezabe ahafahanao mizara ao anatin'ny firenenao izay tianao ny zavatra tahaka izany, hoe apetrao ny respect des autres. Rehefa maka zavatra tsy an'ny tena dia namany mangalatra, na dia kely sy bitika, dia manaraka izay ihany koa mitatra amin'izay ilay resaka hoe any amin'ilay hoe asa sehatr'asa. Raha ohatra ny ka hoe voabe sy voavolavola tsara ny zanakitsika, mazava ho azy fa tsy maintsy avaram-pianarana, mazava ho azy fa tsy maintsy olona tsy ambakain'ny olona, fa olona manana maha-izy azy. Ka raha tena manana maha-izy azy ianao, zany iny fa tsy manana sarotra aminao ny fahitana asa. Ary ny asany tsy hoe miroborobo be ery zany dia hoe izay vao atao hoe misy ny asa, fa ianao no manantona ny asa, fa tsy ny asa no manantona anao. Zany hoe ka izay ilay izy, ianao mihitsy no manantona, izay ilay mamorona zany, ianao zany no miketrika no hoe manentana izahay tompon'andraikitra hoe Andriamatoa filoham-pirenena, manaovy ianao raha azo atao tetik'asa mba ahafahana mamorona asa ho an'ny tanora.
azo atao zay ary afaka diniana zay fa na misy tetikasa maro arany eo ka rehefa le olombelona mihitsy ny tsy manana finiavana hoe hiketrika ny ankizy amin'izao fotoana hoe namana fabiany dia toloram-potsiny mialatsiny raha hiteny amin'izany fa zay ianareo tanora amin'izao fotoana toloram-potsiny ka ahoana moa zany no ahafahantsika ahazo vola ny vola tsy misy tongotra ka hanantona anao fa ianao mangidihidy no manantona mba tongavan'ny vola ohatra oriny ahafahanao vala zay mihitsy n'le izy ka mba ahafahanao manana source de revenu ozy izy ny teny vahiny dia mila mihetsika ianao manao zay fomba rehetra na mivarotra anana na mivarotra voanjo na manao rehefa tianao io asy zay le mamorona asa araka le tenao rehefa vonona ianao tafavoaka foana ianao fa ao anatiny io fa mila manomboka fotsiny any amin'ny resaka hazavana tsika hiditra kely any amin'ile resaka verina kely amin'le jirama teo anatin'ny facture jirama misy hoe taxe communal izay alohantsika mpanjifa isam-bola ireny vola reny dia vola natao hikarakarana ny kojakoja ny éclairage public ny poteau ny borne fontaine ny bâtiment communaux zany hoe ny trano be ny commune izay misy eny hitantsika ao anatin'ny commune misy atsika tsirairay avy ireny zavatra ireny mila fantarina move tena mihatry mandeha araky ny tokony ho izy sa ve vitavitany mangingina sy hoe misy cobrage natao tamin'ny propagande dia efa mangina fa tsy hita ny andehanan'le vola izay vola tsy tokony hiodina any amin'ny zavatra hafa fa vola natokana tena hoe ho an'izay ihany zay ny fifanaran'ny commune sy ny jirama ary mpanjifa ao anatin'ny nandoavana an'iny resaka taxe communale iny ka mifameno le izy ny zavatra hitantsika eny amin'ny andrin-jiro sasatsasany ny poteau sasatsasany misy cobra herinandro raha ela misy mangalatra fa inona ny sakana raha averina tahaky ny andrin-jiro taloha izay tena tonga dia hoe courant électrique no miraikitra iny amin'le andrin-jiro mazava za namana fabien azo compte fa raha mitombo ny hazavana miena ny rispo ho an'ny mpanao ratsy manao an'io resaka fanafian'io dia hiteny amiko ianao hoe madame Vonifanjaka le izy nge amin'ny atoandro mihitsiny no misy ny fanafiana fa tsy amin'ny alina intsona amin'ny fanafiana amin'ny tampediny dia zao indray za kosa aloha mino fa raha mitampedina zany ny fitaovam-piadiana tsy karazan'olona rehetrarehetra no natao hanana an'izay fitaovam-piadiana zay fa misy mivarotra hitsatsena dia tonga dia hividy dia manana daholo tahaka ny any Afghanistan sy ny sisa manana daholo na vehivavy na iza fa misy lalàna mipetraka tsara makasika ny fomba fitazomana an'ireny fitaovam-piadiana mahery vaika ireny ka matoa izy ireny mivoaka dia mila alalinina tsara ny fototra na fahan'izy ireny mivoaka na ahafahan'izy ireny miparitaka etseroa ary za ihany koa zany eto somary hafa kely ty sosikevitra ko anankiray ity ny firenena koreana sy ny aina aziatika ny sinoa no miaina amin'izay sehatra zay fa maninona tsika malagasy tsy mba mirona amin'le hoe mbola kely ny zanakitsika dia efa ampianarina sahady miaro tena ampianarina nireny sehatra haiady reny tsy tape inona maharatsy an'izay aloha fa be dia be koa zao ny olona manao an'ity fanoloanana zaza tsy ampy taona sy ny sisa fiarovana ny mpanjifa daholo ny resaka eto rainteraka manao an'le zavatra mamofady kanefa ny raha mba mahay miaro tena le isambatan'olona na amin'ny alalan'ny fihetsika na amin'ny io tonga dia fantatra kinga be dia mba mety misy zavatra ahafahany miaro anazy tsy ho tratrany zavatra iny fa ny olana zany na isika ray aman-dreny sasany dia varina any amin'ny fitadiavana dia apetrapetraka any le zaza dia nefa ny arahantsika malala fa rehefa mividy trondro tsika nefa misy saka ao anatin'ny trano dia ataontsika ahoana ny trondro atoky an'le saka ve tsika
lany sakany trondro dia ohatry ny tahaka izay ilay izy raha atao sarin'ny tena zany hoe tsy tokony hatoritory, tsy tokony varimbariana. Marina hoe sarotra ny fiainana, marina hoe ny fitadiavana ohatrin'izao sy ohatrin'izao, fa ampianarina zanakitsika vavy hoe tandremo rehefa misy mikitikitika, eny faritranao ohatrin'izao sy ohatrin'izao saripady. Tsy ny olona rehetrarehetra no mahazo mikitikitika sy ny mandraindray, satria raha ny olana izy tsy tonga izy dia any amin'ny hoe alefany ary ny fitaovam-pananahany anaovana an'ilay fanolanana, tsy tonga dia izay no atao, fa tsy maintsy misy fihetsika kely ataony aloha ao. Ka raha ohatry tsika isam-batan'olona ary tsika ray aman-dreny rehetra mampianatra ny zanakitsika hoe fady kitian'izaniza na ny tapany ambony na ny faritra eto saripady amin'ny vatako na ny vatako tsy ilaiko kitikitian'izaniza dia efa mba mahalala mitsoaka vao misy mikitiky. Zavatra ohatran'izany zany mila ampianarantsika dia vao manomboka mbola kely ny zanakitsika dia efa ampianarina hoe tandremo. Tahaka izany ihany koa tsy tahitritsika ray aman-dreny satria heverina fa hoe ka dadatoany ange iny taontaony dia ampofony le vavikely zanakao. Ampofony nefa le zazakely miaraka amin'le short kely tsy manan-tsiny kely, miaraka amin'le akanjo kely tsy manan-tsiny kely. Dia mieritreritra ianao ray aman-dreny zany fa hoe tsy maninona fa anadahako ane iny, raha landrainy ange iny, tsy maninona. Ny saka sy ny trondro dia tsy azo ampiarahana. Na zanakao naterakao aran'io tsy azonao ampiarahana ka hoe tery ny fandriana dia hoe miara-natory teto zareo fa tery ny fandriana tsy azo ampiarahana. Dia samy tsika tsirairay zany mba handray andraikitra hiady ao anatin'izany ho fiarovana ny mpanjifa daholo zany satria mpanjifa isany miaina olana ao anatin'izany fa tsy resaka foana hoe satria ny olombelona manko ny mpanjifa, olombelona ny mpanjifa dia mila rovana daholo ny olombelona anatin'izay zavatra izay. Fa tsy hoe le saka ny mpanjifa, tsy ny saka na ny trondro fa ny olombelona. Fa mila mampalahelo be le izy mampalahelo fa mila tsy matotsika, mila misokatra be ny maso, misofina, mihaino vao tsy hita kely minitra vitsy ny zaza tsy ajanona ela be fa dia efa jerena hoe fanakaiza satria 2 minitra, 1 minitra dia efa manimba ny zanakao. Zava-dehibe daholo izay voaresaka androan'izay teo ny resaka PPN, teo ny resaka jirosirana, ito ihany koa ny resaka tsy fandriam-pahalemana iny voaresaka totaolo na ny resaka attaque amin'ny armée io na ny resaka fanolanana io inoako sy antenaiko fa feno na dia mbola tsy dia tena hoe feno amintsika ara ny fotoana androany kosa aloha inoako sy antenaiko fa feno izay zavatra niresahana ho amin'ity anio ity atao anatin'izay zavatra maro isan-karazany voaresaka teo izay izay isorana be dia be ny madame Volopanda moa zany izay tsy misorona mihitsy rehefa mba misy mifanasana amin'ny fandaharana izay rahana amintsika eto dia tena sahirana mihitsy koa izy mitady ny fotoanany mandamany fotoanany irahana amintsika eto mizara ny soa atsika rehetrarehetra satria izay le mahapiaro ny zon'mpanjifa azy mampafantatra sy manabe atsika ao anatin'izay fampahafantarana ny tokony ho zoantsika tsirairay avy izay sy ny zavatra tokony hositrahantsika manoloana an'izany dia isorana be bebe anao nanaiky indray aloha ny fifampitsoana izay afahantsika nanatokosana izao fandaharana ny raha nateto izao dia isorana ihany koa ianao mitondra an'izay fampahafantarana maro samihafa ho an'ny mpanjifa izay satria ny mpanaraka atsika ihany koa dia mpanjifa dia mirary soa atsika rehetrarehetra dia nona sy antenena mbola ho avy ny fotoana manaraka ny laharana finday izay hotononony amintsika io ihany moa zany ao anatin'izay. Isorana be dia be nareo nampiatrano isorana ihany koa ny mpanjifa manontolana na tokantrano rehetrarehetrany nanaraka hatramin'ny farany fandaharana lahara-tarobia ahafahantsika mifandray 034 24 831 54 ho atsika manerana ny nosy izay manana olana fa tsy hoe Tomasina rery na Antananarivo rery ihany akoriny fa isika rehetrarehetra mpanjifa manerana ny nosy dia afaka miantso an'io laharana io raha sendra tsy mahazo dia mandefasa mametraha somaiso kely. Misy ihany koa ny page Facebook Vonifanja Rakotondrahiratra azadino manaraka ny page
fa afaka mandray anareo sy mizara sy manoro anareo tsirairay ananatin'ny pejy any koa ny tenako dia mandra mpitafandray sy mandra-pioana indray manao veloma sahady eny ary mametraka eo mandra-piona sy mandra-pitafa amintsika rehetrarehetra namana fampiarabenarivo sy madamo Vafandra Rakotondra Hiratra no niaraka taminareo teto tamin'ity anedika dia mandra-piona tompoko lahy mandra-pitafa tompoko vavy veloma yo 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 yo